Ianao iny miseho lafatra tsy andairatsiany Ianao iny mandalo fa tsy mitoetra mpivahiny Ianao iny le nanapotika ny faniriany Nangarika azy fahiny fa mandohalika ankehitriny Ianao le miambozona harena feno ratra Ianao le misalotra alahelom-bahoaka eny amin'ny tratra Tandra vadin-koditra aminy ny ratsy efa mazatra Kinanjo ny tsimbadika fa ny ratsy afenina tratra Ianao ilay mianjaika tsy kasihan-dalitra mianjonanjona Ilay tsy maintsy mamofompofona hevi-dratsy foana ny tanjona Nangarian'ny fahamontinana hanindry ny ambany hatrany Alahelon'ny hafa sy latsa sy ozona ny fihinany Enjehan'ny eritreritra tsy maraina atoandro alina Ireo manampy azy lazainy fa mpamorika sy mpialona Efa lo mihitsy ny ao an-tsainy ary tsapany f'isan'andro izy mandry andrirana azy fa misy mifofo ny ainy. Be loatra ny ratsy vita ka rehefa feno ny kapoaka te hamadika azy eo amin'ny hazo fijaliana ny vahoaka. Ho maty tsisy mpitsetra, maritiry ny ratsy atao rehefa mamboly fahavalo ka aina ny fetra. Ialako nenina, mitsatoka ao an-damosiny ny nenina ka sao lany pasy vao aty ambany tany mipenipenina fa aty tondra famaizana. Hazavana anatin'ny haizina, ampitanondrika tsapana ho meloka na tsy faizina. Dia iza ny tompon-teny farany? Izy tsy manan-tsiny na lavinao sa ianao tia kely nanavotra tsy leran'ny tantarany? Nankaiza ny sarany? Manenjika ny eritreritrao sa nitondra soa raha nisalovananao ilay tokony ho hasambarana? Fenao iny hitamberenan'ny tody sy ny tsiny, ho faty rery tompon-pidia mandatra amin'ny fasam-bahiny. Raha manara-baovao dia marary ny fo na olom-boatendry na voafidy hatry ny minisitra hatramin'ny filoha mangoron-karena mameno kitapo no atao tarigetra fa ny mandady harona tsy ampy sakafo marary voretra tsisy mpitsetra mizaka ny tseran'ny ainy rehetra iantefan'ny famoretan'ireo nafeno poketra miha mahazo vahana nampidirina ny fivavahana ho fandemen-tsaina nampitrotraka ny maso efa pana miampy ramatahora maramila sy Basy no mihatra na raha vao mitoko nampidiro tsy afahana Antanimora azokazony ny ainy vao deraina ka lazaina kanefa ny raha efa nalatsaka io tsy tambo isaina Zanahary elektronika bokotra fotsiny tsindriana dia misy maty mitsitra manjavona tse Maro manontany tena fa mbola mety ny azy hoe ty mpitondra sy losifera ve efa vita mariazy sa ny Zanahary mihitsy no efa nandao azy Fa toa tsy misy mandaitra aminy intsony raha samy mbola sazy Fa raha mbola misy ny farany dia tsy ho foana ny fihirako Fa ndray androany mba tiako hiharihary anakoako Ka mbola tsy haiko na ho alaina an-keriny na ho latsa-bato Fa fianjeran'ny mpambotry firenena anaty arary Ianao iny miseho lafatra tsy andairatsiany Ianao iny mandalo fa tsy mitoetra mpivahiny Ianao iny le nanapotika ny faniriany Nangarika azy fahiny fa mandohalika ankehitriny.